Saborin-dRanoro. Tantara indray mihaino, nosoratan'i R. Justin Marc. Ireo hamelona ny tantara. Rojo. Ny ony. Gaston. Alain. Mandray feo, Tanjona Herijaona. Valo taona katroka androany ny vadianay sy Nivo, telo izao ny zanakay, na izaho na i Nivo dia samy nivoaka avy tao anivona fianakaviana somary sahirana ihany, toa mafy dia mafy taminay ihany ny sedran'izay valo taona nitambaranay roa izay. Eny e, valo taona tao anatin'ny fampiasana herin-tsaina, herim-po ary herin-tsandry mba hahasambatra ny tokantranonay. Valo taona nisedrana fitsapana mahamay, kanefa toa maivana ihany satria ny fiainana sy ny ngidiny nisedrasedra taminay fa ny fitiavana kosa no fanilo ny tokantranonay. Hany ka tsy kivy, tsy ketraka izay fa vonona hatrany hisedra ireo mbola tombon'andro omen'Andriamanitra anay, na ho mora na ho sarotra. Valo taona? Mbola tsy fahafiry amin'izay mety mbola ho diavinay izany. Tokana ny tanjona. Dia ny hikatsaka ary hiaina izany atao hoe fahasambarana alohan'ny hialana eto an-tany izany ary koa mba hamela lova soa an'ireo taranakay. Indrisy anefa fa toy ny havana eny amin'ny habakabaka ihany izany raha ny tsapako. Fa n'inon'inona fikelezako aina mba hananana azy dia sambo-drivotra avokoa izany fa zavona ny harena. Tena misy saingy sarotra alaina e! Ary aloka izy. Mora hita fa vetivety dia mandao. Raha ho bangoiko ho teny iray ny tiako hambara dia izao. Fitaka ny harena alaina tsy amin-katsembohana ary mamita-tena sy mivarotra aina izay mikatsaka izany toy izay nahazo ahy. Araho ny tantarako dia ho tsapanao ny fahamarinan'izany. Fetra! Ahoana akia? Dia ilaozanao tokoa izany izahay telo mianaka? Ka atao ahoana e? Tsy maintsy mifanalavitra kely aloha isika ry Nivo malalako a! Tadidio fa izay hahasoa ny tokantranontsika sy hahasambatra anareo vady aman-janako ny tanjoko. Tsy fidiny ho any hisara-toerana aminareo a! Fa fitiavako anareo kosa. Ka ohatran'ny tsy ho vitako anie izany hoe tsy hahita anao amam-bolana maro izany ko. Ianao koa o! Na ny ankizy ary heverinao tsy hanahirana ahy ery izao ireo rehefa tsy hahita anao maharitra? Ianao reniny ireo akaikin'izy ireo foana e! Tambatambaro tsara izy an! Fa aza dia masiaka amin'izy ireo loatra ianao. Eny e! Fa izao, tsy maintsy miantso anareo matetika telefaonina isak'izay misy fotoana mety. Aza matahotra akia ndry a! Fa ezahako tsy ho tara ny fandefasako vola aty aminareo a! Zay akia ry Nivo a! Eny e! Nivo a! Ahoana ry Fetra? Hitanao, ankoatra ny asa izay ho ataoko any an-tany lavitra any a! Dia reko fa atao hoe toerana manankarena vatosoa sy volamena io toerana alehanay io. Ka raha mety ny atao any dia hiezaka mba hitady lalana hahafahana mibizina amin'izay aho any e! Tsara kosa izany ka! Izay indrindra no isan'ny tena mampazoto ahy handeha hiasa any amin'io toerana io ange e! Na dia any amin'ny toerana lavitra be sy saro-dalana any aza ilay izy. Mampanantena anao aho ry Nivo malalako fa hitondra voan-dalana lehibe ho anareo telo mianaka aho, izay inoako fa hanova ny fiainantsika ho tsaratsara kokoa amin'ny fiverenako avy any. Tsoriko aminao fa somary mampanahy be ihany anie ity dianareo indray mitoraka ity e! Fa ahoana akia ry Nivo? Mahafantatra an'i Meva moa ianao? Meva? Ie. I Meva le namanao fahazaza iny? Izy indrindra. Anisan'ireo nanatrika ny raharahantsika teo izy anie tamintsika natao mariazy e! Ah! Tadidiko tsara iny ka! Fa inona izao no idiran'izany amin'ny resatsika ka? Ka nisy resaka niresahany azy izay hoa taloha. Hoe ahoana? Mikasika an'io toerana izay alehanareo io e! Andraso ange fa tantaraiko anao e! Raha araka ny fitantaran'i Meva hoa dia hoe avy any amin'io toerana alehanareo iasanao io izany ny fianakavian'ny rainy, saingy efa niorim-ponenana eto Antananarivo tanteraka moa ry zareo. Dia araka ny filazany ihany dia tena toerana manankarena an-kibon'ny tany tokoa aloha io tanàna io e! Saingy toerana be fadifady sy mbola anjakan'ireny hoe kalanoro sy zazavavindrano irony. Zany? Hum. Ary toa hoe tena mifanerasera akaiky amin'ny olona mihitsy anie hono ny zazavavindrano any e! Ka izany no mampanahy aminao sao dia hanaonao foana any an-tanin'olona any ity ianao. Hay ve e! Ahaa! Resaka tsy misy dikany akia izany ah! Raha ho ahy manokana dia angano izany hoe zazavavindrano izany. Tsy izay henoin'ny olona sasany akory dia voatery ho marina daholo. Aa! Na tsy mino aza ianao, oka kosa mba tsy tsinontsiniavina ny finoan'ny hafa e! Dia manafatra anao ihany aho an! Sao dia ahitan-doza any an-tany lavitra any. Hum! Tsy misy an'izany re e! Fa matokia fotsiny ianao aho. Ary raha tahiny tokoa ka tena misy izany an! Dia ho alaiko namana mihitsy aza fa toa hoe mampanakarena hono ny minamana amin'izy ireny araka ny finoan'ny olona ko! Aza miteniteny foana ry Fetra a! Aha! Sangisangy akia izany ry Nivo malalako a! Ary aleo aho hiomana amin'izay fa mandeha ny fotoana ka! Sao dia ho tara fiaingàna eto. Izay no resaka nifanaovanay sy ny vadiko farany ary taorianan'izay dia nanao veloma azy efa-mianaka sy nanoroka azy ireo aho ary dia indro fa tonga soamantsara taty amin'ity tanàna saro-dalana sy lavitry ny fandrosoana ity. Aman-jatony kilometatra miala an'Antananarivo tanàna nahalehibe ahy. Telovolana sahady izay no lasa. Hatramin'ny nialana tany Antananarivo ka nahitako farany salova-tavan'ireo vady aman-janako. Hanangana fotodrafitrasa no asa ataonay aty amin'ity toerana ity. Ka dia mafy dia mafy tokoa ny asa. Saingy maivana ihany izany satria ny herim-po atosiky ny ampy tsy hanaiky ho resin'ny fiainana no manosika ahy. Telovolana lasa tokoa izay. Telovolana nigohako ny hirifiry tsy hanelam-bady aman-janaka. Soa fa teo aloha Naina e, izay efa namana tsy nahafoy hatry ny fahazaza, izay tafaraka miara-mitady vola aty an-tany lavitra aty izay izao. Dia ahoana lty Rafetra? Toa lasa lavitra mihitsy anie lahy zany e! Manana ny ankizy sahady nga? Aa, mandinika an'ity fiainantsika letsy Ranaina a! Re, fa maninona an'lah ndray zao ny fiainana e? Lasa saina letsy mieritreritra hoe. Hoe ahoana? Rahoviana ihany vao mba hanana ny ampy a! Ka tsy hikarama vary masaka kanefa efa hita ho tsy araky ny aina intsony ny hamafin'ny asa. Dre! Ka mba hitoetra lalandava eo anivon'ny ankohonana amin'izay letsy a! Raha ataoko hoe adala lesy elah mety ho tezitra, marina e! Tsy ny fanofinofisan'lah an'izany letia no hampanakarena an'lah fa elah miezaka amin'ny herin'ny tenan'lah rehetra, miampy ny fitahian'Andriamanitra. Tssy! Fa angaha ity tsy miasa moa isika izao a! Ary tsy vitan'ny hoe miasa fa tena asa mafy dia mafy tokoa, kanefa moa mba mifanaraka amin'ny ain'lah ve ny valin-kasasarana omena an'lah? An! Dia izany no antenaina hoe hampanakarena? Rehefa tahian'ny Tompo lty dia tsy maintsy tafa foana. Ka elah miteny io an! Mitaha an'lah zany Tompo zany zao an! Sa hein! Mbola miandry rahoviana hono izy vao hitaha an'lah sy hanome harena be ho an'lah a! Ohatray ny fahasoavan'Andriamanitra lty no mbola mahatoy izao ahy ary ny tombon'andro sy ny fahasalamana omeny ahy lty dia efa manoatra lavitra noho ny harena be ny e! Sao dia mba mifoka miafina aloha ialahy ty e! An! Ny fahasoavan'Andriamanitra no mahatonga an'lah handao vady aman-janaka amin'ity asa mafy sy karama tsy zarizary aty an-tany lavitra aty. Mazava? Ary raha toa ka harena be ho amin'lah ny tombon'andro sy ny fahasalaman'lah, nahoana raha tsy mandreraka aina mitady vola intsony ity a? Mampime ahy lesy ialahy ity Rafetraka. Marina moa e! Ny toe-tsain'lah mihitsy lty no mila amboarina. Heverin'lah moa fa tsy mbola fitahian'ny Tompo an'lah ny fananan'lah an'izao asa izao, na dia hoe asa mafy aza. Misy anie lty any zao teneniko anlah zany a! Mandondona ery, mandondona atsy mitady asa fa hee! Voatsoso-botanana foana. Mba mifalia letsy amin'izay kely azo a! Ee! Tsy hifanditra amin'lah eto aho letsy a! Ss! Ndeha ovaina ny resaka ka! Elah koa anie ohatry ny mora miakatra avy izany e! Sao dia efa nototondra eto sa ahoana? Fa zao lty a! Mba efa nahare ny momba ny matsaborin-dRanoro ve elah? Matsaborin-dRanoro? Aa! Aay! Le farihy lehibe ary avara-tanàna ary? Aa! Tandremo fa misy zazavavin-drano ao a! Aa! Fa tsy izany lesy no tiako holazaina amin'lah a! Fa inona lty? Araka ny fitantaran'ny tompon-tanàna tafaresaka tamiko a! Dia hoe misy volamena sy vato sarobidy sesehena hono ao anatin'io farihy io. Vao tonga kelikely tantely izy dia efa nahalala an'izany saingy izao a! An? Araka ny reko dia. Misy tokoa ny olona afaka mitrandraka ireo harena ao anatin'io farihy io, saingy manao fifanarahana amin'ireo zazavavindrano monina ao a! Zany a! Izany hoe tsy olon-drehetra akory no afaka mitrandraka harena ao. Tsy hitan'lah angaha fa maro anie lty ny mponina aty no mivelona amin'ny fitrandrahana volamena sy vatosoa saingy tsy misy sahy e! Na dia ny manatokatona amin'ny farihin-dRanoro aza, hum! Oaka fotsiny, afa-tsy ireo izay efa hoe mifamatotra amin'ireo zazavavindrano ireo ihany. Fa ireo izay mifamatotra amin'ireo zazavavindrano ireo kosa aloha dia tena manan-karena tokoa a! Zany hoe letsy misy fantatr'ialahy angaha an? Hitan'lah le ramatoa tompona hotely be ao an-tanàna iny? Le manana an'le fiara quat-quatre henjana be ery ve? Ie, iny indrindra. Iny hono a, manompo zazavavindrano no nahatafana azy e! Zany a! Fa olona faran'izay sahirana kely tety amin'ny tanàna iny fahiny. Izay aloha no fitantaran'ny olona eto an-tanàna e! Marina hoe letsy. Ka, ka raha izany. Raha izany dia haninona? Tsy mba handeha hitady fifandraisana amin'izany zazavavindrano koa ve mba hialana amin'ity fahantrana toa tsy hita farany ity e? An! Aza mitapitapy letsy Rafetra. Izany letsy e! Ary hamoray ihany ny vava fa sao dia misy mandre eo fa ny rindrina anie manan-tsofina e! Ary ny rivotra facteur an-dela. Aa! Iza koa lesy no haheno an'izany eo ah! Ny rindrina manan-tsofina ary ny rivotra facteur an-dela hoy Naina. Toa nampihomehy sy nanapa-tsinay ahy izay tenin'i Naina izay. Satria toa ohabolana tsy tonga volana izany ny fandraisako azy, ary tsy mba nisainiko kely akory fa mety hitombina izany. Taorian'ny resakay sy Naina iny tokoa mantsy dia zary nahaliana ahy ny farihin-dRanoro, na le mantsaborin-dRanoro araka ny fitenin'ny tompon-tanàna azy. Nahaliana ahy satria mafy tamiko loatra izany te hanan-karena izany, ary hiaina am-pifaliana miaraka amin'ny ankohonako feno fiadanana. Nanomboka teo dia nanadikadina izay rehetra mba tafaresaka tamiko aho ahafahana mahalala ny fomba rehetra atao ahafahana maka ny harenan'ny mantsaborin-dRanoro. Ah! Tena reraka letsy aho zany Ranaina a! Hum, zany ve? Aa! Manakotsako daholo ny vanin-taolako. Tena mafy loatra kosa aloha ilay asantsika androany iny ka! Elah raha mitondra lambongidina fotsiny no mampiasa namana ko! Reraka reraka. Tena reraka letsy e! Sady elah ity tato ato tena lasa kamo lahy sy varimbariana izany fa tsy azoko hoe maninona? Sa lasalasam-borona tamin'ilay sipa kely hitako niresaka tamin'lah tamin'lah iny ary elah ity? Hum tsy misy kamo zany lesy eo ah! S fa aza de mba may vava otran'io koa lah! F'itako zany ny marina ko! S raha ze sipa kely lazain'i laza indray mba fanalana andro noho ny maha lavitra an-drafotsy fotsiny letsy iny ah! Fa tsy izay iny mihitsy kory no halasam-borona Hum mivandy! hum hay moa zany izy ity! Hum. Ka raha ny vola notadiavina izay nimatimatesana aty an-tany lavitra aty indray no ataon'ny sipasipa majify eo dia ahoana? Hum, zay vao tsisy entina mody any amin-dRafotsy intsony. Ka zay indrindra no tiako holazaina amin'lah letsy a! Mba te hitondra voan-dalana mavesatra ho an'ny ankohonako aho letsy rehefa tapitra ity asa ataontsika aty ity a! Ka hody any amin'ny tanàna indray. Ozy, dia inona no tian'lah atao hazavao e? Rehefa tena nohalaliniko tsara lty dia tsy angano velively le hoe mantsaborin-dRanoro a! Fa tena feno harena tokoa aho. Ary efa nisinisy ihany hono ny lasa milliardaire tampoka noho izay, noho ny fahaizana mifandray tamin'ireo zazavavin-drano ao izany, ka eto dia lasa saina be mihitsy aho hoe maninona moa raha mba andramana ankehitrihana letsy izany e! Oh letia ry Fetra a! F'elah ty ve ity dia efa tratran'ny tazokarena mihitsy a! Hein! Hanandrakandran-doza? Heverin'lah fa ho azo moramora foana izany? Tsy maintsy misy takalony ity ny zavatra rehetra n'inon'inona atao a! Fa tsy misy ho azon'lah maimaimpoana izany. Tadidian'lah fa na ilay Andriamanitra izay namorona an'izao tontolo izao ka mbola mitaky taminy vao mandrotsaka fitahiana ho an'ny olona toy ny fitandremana ny didiny ohatra sy ny fanaovana ny sitrapony, mainka moa fa izay hoe zazavavindrano? Na firy aza lesy ny amalona aa, ny lela aza atao jono a. Ka ahoana ary ireo efa nahita soa tao hoy elah ka? Sy ny anjara lesy samy manana ny azy ry Fetra. Ny vitan'ny hafa tsy ho vitan'lah. Sady iza moa no mahalala izay nifanarahan'ireny olona efa nandray soa ireny tamin'ireo zazavavindrano ireo ka? Na ny sorona atao ohatra, na koa zavatra hafa izay tsy takatry ny saina ankoatr'izany. Ny tsapako a, dia kanosa elah Ranaina a! Za ndray a, lazaiko amin'lah fa tsy maintsy tafa vao miala aty amin'ity tanàna ity. Mananjara lty tonga aty amin'ity tanàna be harena ity a! Ka noho izany a, tsy misy manaiky hody an-tanam-polo izany lty eo a! Mananatra an'lah ihany anefa fa mba tsy ananako tsiny lesy a! An! Aiza ary izany lalana izany fa toa tsy mety tonga mihitsy aza? Oay! Fa toa voahodidina rano avokoa ity toerana misy ahy ity. Dray marina e! Tena hiverina haingana aho ka! Oay! Toa efa rano be avokoa ato aorianako ato izany. Marina tsy voahodidina rano be aho an! Ary ohatra e! Nosy pasika kely zany raha misy ijoroako no misy ahy oay loza ty marina a! Fetra, toa hoe mitady ahy hono ianao? Oay marina, iza koa ty tovovavy miakatra avy ao anaty rano ty? Sady fotsy botsiaka sy tsara tarehy ery izany a! Ary ny mahagaga ahy toa sady fantany aho. Andraso hoe anontaniana. Hono hoa e! Ahoana izay ry Fetra? Mba afaka mampita ahy ve ianao e? Very hevitra tanteraka aho eto afovoan'ity rano be ity. Fa inona ary no mampatahotra anao e? Moa tsy harena sy fahasambarana no katsahanao mafy? Aza matahotra fa vonona hanampy anao aho. Ary raha tianao aza dia honina aty tsika. Honina aty hoe? Sy ny tany kely kely ity ve dia eto honenana e? Fa angaha kosa dia tsy tazanao ireo e? Somary miondreha kely ange ianao e, dia diniho tsara. Oay! Toa misy tanàna any amin'ny fanambanin'ny rano. Sady toa tanàna mamirapiratra be. Marina tsy voahaingo amin'ny vatosoa sy diamondra ireto izy a! Oay! Mahagaga! Afaka mandro amin'io tanàna io ianao raha tianao sady afaka mioty soa ao ihany koa. Ha! Tena tsy mampino ity kanefa dia misy! Oay! Fa hay ve ka vovo-bolamena ary vato sarobidy maro be ity nijoroako ity fa tsy fasika akory e! Tena volamena! Diamondra! Vatosoa isan-karazany! Oay marina! Tena zao aho vao hanan-karena! Oay! Hanan-karena ihany aho ity a! Inona ity mahazo anay e? An? Oay marina! Oay! Tena nanonofy aho! Lery ty lesy! Nofy hafakely! Mitabataba tsy misy hatoriana sy ho ataon'ny tazokarena mivay raha fa mandiniha tena. Herinandro izay no lasa taorianan'iny nofy hafahafa iny. Aa, toa tsy sahako notantaraina taminay iny nofiko iny. Ary tsy vitan'ny hoe tsy sahako, fa toa misy hery manery ahy tsy hitantara iny nofy iny amin'olona na iza na iza. Anio aho dia tapa-kevitra fa hijery akaiky io farihy io. Ah! Ity ny lalana mankany amin'ny Matsaborin-dRanoro, raha tsy diso aho. Dia afaka ry ala tazana eto ry aho dia mahita ilay Matsabory. Tsy maintsy mamakivaky an'io aho mantsy vao tonga any. Nefa toerana lavitra tanàna sy mangina tsy misy toy izany aty a! Oay! Ary toa misy olona ry aloha ry izany ee! Sady tovovavy! Han! Mba inona hono no ataony eo e? Mitsongo hanina sa maka azy maty? Han! Ary tena tsara tarehy sy bikàna ery anie zato izy e! Ho eheza ny tarehiny! Rakofan'ity volony lava efa ho hatreny amin'ny laferana! Oadray! Tsara ka! Raha mba tahaka izao hono ny vady andefimandriko a! Angamba tena any fahasambarana e! Aleo rangaha ho atonina. Manahoana mademoiselle? Manahoana tompoko ô? Oay! Toa feo an'olona tsy vaovao amiko a! Fa ny heriny aza toa olona efa hitako. Dry! Toa taitra be ianao, fa misy inona? A! A! Tsy izany hoa fa ohatran'ny efa nisy nahitako anao izany, sa diso ahy? Izany ve? Fa taiza no nahitanao ahy? Andraso tokoa e! A! Tena le tovovavy azoko nofy ndray alina ry ty ee! Tena toy izao mihitsy na ny endriny na ny bikan'le tovovavy! Ha! Tena zao mihitsy le nofisiko e! Eny fa na dia ny akanjo nanaovany aza. Toa tsy valianao akory aho. Ilaozanao mandinika fotsiny ange e! Aa! Ohatran'ny nisy olona nampitoviako taminao ka! Kanefa toa tsy izy ka! Mba mampiomehy ahy koa ianao ity an! Sao dia mba izaho mihitsy ary izany olona izany e! Aa ka! Aa! Mitovy fotsiny nareo fa tsy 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 ianao mihitsy ilay izy ka! Humm! An! Tena sariaka be sy maty ho tia izany ratovovavy a! Mihetsika elah Rafetra fa santaviny ity ny volony a! Na rony fantadaza eran-tany amin'ny hatsaran-tarehy rony aza angamba aa! Mbola tsy misy mahatoraka an'ity e! Ary ianao izany tsy ao mihitsy an? A! Oay, oay, tsy hoe izany fa mba variana fotsiny aho mahita ny hatsaran-tarehinao ry mademoiselle a! Hay! Aza atao an'izany mademoiselle izany aho fa tsy anarako izany Fa ka! iza? Tatamo ny anarako fa tsy izany. A! Azafady ary re e! Raha ohatra hoe tsy tianao ilay noteneniko teo. Izaho kosa aloha ny Fetra e! Ary faly mahafantatra an'i Tatamo aho! Izaho koa torak'izany ry Fetra a! Fa hono hoa e! Mety mahadiso ahy ve ny manontany hoe manao inona eto ianao? Hay ve e! Tsy mahadiso anao velively akory izany ka! Hay! Tapaka hoa ny vakana tety ambozonako ary raraka teto. Mbola misy voam-bakana rokarohako fatratra eto fa tsy mety hitako. Hay ve e! Aleo ary ho ampiako ianao e! Tsy maninona? Raha tsy maika ianao. Ny fanekenao ny fanampiako anao hikaroka an'izany fakana izany no tena zava-dehibe amiko ry Tatamo a! Ka noho izany a, tsy hisy zava-dehibe ankoatra an'izay tokony hahamaika ahy. Humm, dia karohy ary ko! Ohatran'ny teto amin'ny manodidina teto mantsy no latsahany. Teto eto avokoa izao ny tsiponako amin'ireto rehetra ireto fa saingy ilay anankiroa izay sisa no tsy hitako. Aza matahotra ianao, tsy maintsy hitantsika izany e! Saron-javona ve ny masoko sa zay aho vao nifoha tamin'ny fitiavana tena izy? Ny faraperan'ny lafatra fitia no manoloana ahy ka na ny rorako aza toa tsy haiko atelina manoloana fibanjin'ny masony roa tao anatin'ny segondra vitsy monja, eny ampahefatry ny minitra iray raha misy dia misy ny fahatsapako fanenenana lehibe ny amin'ny lasako e! dia ny nampiakarako an'i Nivo vady andefimandriko fa te hilaza aho ankehitriny hoe tsy mendrika ahy akory Rainivo, eny tsinontsinona akory aza raha mihoatra an'ity tovovavy mahafatifaty manoloana ahy ity izay atao hoe Tatamo, indrisy, babony tanteraka ny foko ary mivonika toraka aminy ny momba ahy manontolo. Tsy haiko na toy izao ve ilay ataon-dry zareo vahiny hoe coup de foudre? Ah, reto kosa angamba e! Hitanao ve? Oay, tena perle madio sy mangatsakatsaka ireto izy a! Oay, misaotra anao fa ireny mihitsy ilay notadiaviko. Ireto koa mantsy ny namany. Etsy ary ho atambatro dia apetako eo amin'ny vozonao e! Ao! Zay! Oay! Mahafatifaty ery ny endrikao ravahan'izy ireto a! Izany ve? Ie! Ary andao amin'izay hiala teto tsika f'efa hita ity no karohanako. Raha tsy diso aho, toa ho any ny lalanao teo e? Ee, voalazanao, saingy afaka manatitra anao aho aloha raha tianao e! Ka za koa ange handeha ho any e! Dia efa iray lalana ihany izany tsika ko! Hay! Any koa mantsy no mody. Vao maika tena tsara mihitsy raha izany ko! Ka andao ary e! Fa zao ary Tatamo a! Ahoana izay ry Fetra? Nientana tsy misy toy izany ny foko raha vao tojo ny fitsikinao teo. Ka tsaroako nandoro ahy mafy ny firedaredan'ny fitiavako anao, izay namerina tao anatin'ny fotoana fohy dia fohy. Hany ka toa tsy ho hain'ny vavako ny hangina e, ka tsy hamoaka izany aminao. Izany ve? Ieny akia. Ary tena mba mahay mandaha-teny mihitsy ange ianao ity e! Tsy dia hoe za loatra aloha no mahay mandaha-teny ry Tatamo fa ny foko feno fitiavana anao tafahoatra loatra no nanokatra ny vavako hibosesehana izany a! Izany moa izy io? Ka raha fitiavana nitsimoka tao anatin'ny fotoana fohy ve tsy ho rava ao anatin'ny fotoana fohy ihany koa? Aa tsy dia tsy kosa e! Raha ianao izao ry Tatamo no mba manaiky ny ho malalako a! Ka ento ho tantanako dia ho tsapako ho ampiko ny soa sy tojo tena fahasambarana tokoa aho. Ka moa aminao misy olona mety hanary ny fahasambarany an? Hinoako fa tsia angamba e! Fa ho mandrakizay ny tanjona ho an'izay tojo an'izany dia toy izany koa aho ry Tatamo a! Maniry anao ho namako mandrakizay eo amin'ny fiainako aho, raha ohatra ka ekenao izany. Ka raha tena ny fonao ary izany dia ndao any aminay e! Vonon-kandray ny fitiavanao ary hanolotra fitia ho anao ihany koa, raha tena vonona hiroso ianao fa tsy hisangisangy na hitsapatsapa akory. Tsoriko aminao fa vonona aho ry Tatamo malalako a, na dia izao dia izao aza, raha izay no tianao. Fa Hono hoa? Aiza aloha le misy anareo e? Tena vonona anefa ianao an! Ieny hoa fa ndry koa ô! Efa mizotra ho any aminay izao lalantsika izao ka! Hay, raha sitrakao ary an, dia etsy ary ho tantanako ianao e! Hay, eo ary e! Ah! Tena tsara tarehy sy bikàna tsy misy toy izany ity tovovavy ity an! Kanefa toa mora tamiko ny nambabo ny fony. Za, zany tokoa ve ny tovovavy aty ambany ravinkazo aty e? He re tsy zay. Toa ireny mpifankatia efa nifankatia hatry ny ela ireny. Fa ny mahagaga ahy kely dia Izy monina aty anebakeba-tany be aty nefa tovovavy toy izao. Ha! Efa eto am-pototr'ity ala izay mamefy ny mantsabon-dRanoro ity sahady izao izay, kanefa dia mbola tsy nahita na singan-tanàna iray aza aho. Dia ho ao anatin'ity ala ity ve izany no misy ny tanàna izay niavian'ity tovovavy ity e? Asa! Tsy maintsy ho poa-droa ialahy Rafetrandroany ah! Ary tsy maintsy hitondra ny matavy fa sady azo harena no nahazo vehivavy faran'izay tsara tarehy. Tonga tsika. Ay! Aty no misy anay ry Fetra a! An! Tonga aty aminareo? Ie. Farihy lehibe no manoloana antsika ange e! Ary ala miketroka! Tsy mahita tanàna na na trano iray akory aza eto ka hoe. Aza taitaitra aloha ianao e! Ho any amin'ny tena fonenanay ihany koa ange tsika rehefa avy eo fa saingy izao aloha. Fa ahoana indray e? Alohan'ny hampisehoako anao amin'ireny ka hitondrako anao any amin'ny akany fonenanay an, dia misy resaka kely tokony hifanaovantsika aloha. Hay ve hoe ahoana akia ry Tatamo malalako a! Lazao fa mihaino an-dry aho a! Manoloana an'ity matsabory ity no tiako hanomezanao toky ahy ry Fetra fa tena avy any am-ponao avokoa ireo teny rehetra nolazainao amiko teny an-dalana ary koa menina amiko ianao fa tena tia ahy sy haka ho vadinao. Hi! Mba sipa be volerony koa rangaha tony e! Aleo ekena ihany aloha izay tadiaviny fa tsy misy olana izany e! Sady tsara vintana aho nahita an'ity sipa ity mba afaka hanadihadiako tsara ny momba an'ity farihy ity. Toa tsy lavitra eto izany ny tanànan-dry zareo ka inoako fa mahalala tsara ny tena marina momba an'ity farihy ity ry zareo e! Ka afaka manome fanazavana feno ahy sy ny fomba ahazahoana mitrandraka ireo harena be ao. Ha! Ieza to fangalahalan'ny rano e! Na ny torapasika manodidina azy aza dia manambara tokoa raha ny paozipaoziny fa mitahiry harena ity rano ity e! Fetra a! Ahoana akia ry Tatamo? Toa tsy novalianao akory ny fanontaniako teo fa ilaozanao mandrevy fotsiny eo e! Miresaka aminao ange aho e! Oaisy, azafady akia a! Ahoana moa ianao teo? Tsy ao mihitsy ianao izany ry Fetra ka! Humm, ho azonao izay harena tadiavinao fa mba valio aloha ny fanontaniako e! Aa, harena? Fa, Fa angaha moa tsy hitrandraka harena aty amin'ny Mantsaborin-dRanoro no tena atondianao ety e! Fa ahoana koa no tonga dia halalan'ity sipa ity an'izany e? Kanefa tsy nisy resaka momba an'izany akory nataoko taminy. Hay! Aza miasa saina be amin'izany ianao fa ny fanontaniako aloha valiana e! Tena amin'ny fonao ve hoa ny fitiavana natolotrao ahy? Ary tena vonona ianao hampakatra ho vadinao? Ary koa tsy hivadika amiko? Eny re e! Tena amin'ny foko hoa no nitenenako an'izany ary mbola averiko eto ihany raha tianao. Tena tia anao aho ry Tatambro malalako a! Tena marina? Eny hoa! Tena marina izany! Ianao koa dia tsy matoky ahy mihitsy! Misaotra ry Fetra a! Dia tena vonona haka ho vady izany ianao? Eny hoa! Ary mba matokia amin'izay moa e! Ary ndeha amin'izay ary tsika ho any aminareo e! Aza matahotra ianao fa handroso amin'ny foana tsika e! Eto aloha tsika miandry ny reniko. Efa reny avokoa mantsy ny resintsika teo. Dia alohan'ny hidiranao any amin'ny tontolo misy anay dia mila azy hitsodrano antsika aloha vao afaka miditra any ianao. A! Ahoana tsara? Izany e! Tazaninao ange ny rano e! Oay! Mihetsika ilay rano. Misy zavatra manantona iny. To, to, voay ve? Tsia, fa to, to olona! Olona no mipoitra tsikelikely avy ao anaty rano. Oay marina! Olona ny tapany ambony fa trondro kosa ny tapany ambany. Tena biby olona ity! Biby olona! Loza fa tamy manantona anay ity biby olona! Fetra, inona ary ity matetitetra sy mampivaloarika anao toy izao ity? Fa angaha matahotra indray ianao e? Aa! Biby. Tadidio ange ry Fetra fa tsy afa-mihemotra intsony ianao noho ny toky efa nomenao ahy teo e! Indrindra fa teo anoloan'ity rano ity izay fonenanay. Ary indro Ranoro reniko hanome anao ny fanalahidin'ny rano satria manomboka anio ry Fetra dia isan'ny tafiditra ho fianakavianay ianao. Oay marina! Vatany vao tafala anaty rano ilay ramatoa dia nisaraka ilay vatany ambany toa trondro ary Dia nijoro amin'ny tongony roa izy ary iny iny fa manantona anay to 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 misy tehana volamena rano fotsiny io io ity henany io ary miravaka vato mamirapiratra isan-karazany ny vozony. Marina tsy ma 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 matahotra azy izany an! Tsia tsia aza manantona ahy ianao e! Ma ma matahotra ahy! Tsia! Oay! Ary aiza izany e? Ato an-dapintsika izao ry Fetra malalaka a! Aa! Ato an-dapa? Ie! Taitra noho ny tao an-tranon'i Neny ianao ka dia tsy nahatsiaro tena, dia izao nentinay aty an-dapa izao. Efa ora iray ange izay no lasa ry Fetra e! Izany e! Hum! Ity misy antsika ity no lapan-dRanoro reniko. Ity no lapa fiandrianan'ny hery sy ny fanahy ary fototry ny soa tsy lany laniana an! Ankehitriny dia efa nisafidy ho isan'ny ankohonan'i Neny Ranoro ianao ry Fetrako dia afaka mioty izany soa tsy lany laniana izany ihany koa. Izay araka ny fanirianao ihany koa nefa izany. Ta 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 tatamo! Tatamo! To to a! Nanjary niova ho trondro ny tapanao ambany a! Loza marina! Loza! Tena zazavavin-drano kay tiako! Hay! Loza e! Loza fa voafitakao aho! Fetra! Voafitakao aho tatamo a! Fetra! Moramora aloha ianao. Aa! Tsy nisy namitaka anao velively teo. Aa! Aa! Tsy hanambady trondro aho ka! Fetra! Moa tsy efa fanirianao hatry ny ela ny hahazo anjara amin'ny harena tao amin'ny mantsabory fonenanay? Aa! Aa! Oa! Efa harenay avokoa ange ny fanirianao ny ho tonga mpanefoefo e! Koa indro, efa eo am-pelatananao izany ankehitriny ka inona indray? Matahotra ahy. Efa nomena fahefana amin'izay anananay rehetra ianao ry Fetra a! Ary taranaka kosa no hany takalon'izany tadiavinay aminao. Tsia, tsia, tena voafitaka aho e! Ary ato anaty lapa ahoana moa isika e? An? Ry lanitra ô, manonofy ve aho e? Tena zava-marina ve izao hitako izao e? Ato anaty lava-bato voahaingo toy ny lapa aho ary voaravaka vato sarobidy isan-karazany, ka izany no manjary toy ny jiro manazava ny ato anaty lava-bato kanefa mahita trondro sy hazandrano isan-karazany koa aho. Ah! Ah! Oay! Manidintsidina eran'ny trano! Tsia! Rehetra Tsia! antonimo Tsy e! manidina ka! Fa tena milomano! Aa! Tsy marina izao e! Fetra! Nahoana aho no afaka miteny sy miaina tsara Fetra! ary tsy sempotra akory kanefa aty anaty rano? Aa! Hafahafa a! Inona no ataoko fa te hifoha amin'izao nofiko izao aho e! A! Mino aho fa marina izao! Tsy manonofy velively akory ianao ry Fetra a! Aa! Fa maninona? Aty amin'ny tontolon'ny hery sy ny fanahy no misy anao izao. Izany ve? Afaka miaina toa anay aty anaty rano ihany koa ianao satria efa nomena anao ny fanalahidin'ny rano. Ary manomboka izao dia efa isan'ny mponin'ny rano ianao. Tatamo a! Miangavy anao aho an! Avohay tato aho! Aa! Avohay aho fa tsy afa-hiaraka sy hanome fitiavana anao velively aho e! Satria ankehitriny vao fantako fa tsy olombelona ianao fa zazavavin-drano! Aiza re ianao izany ry Fetro? Vao tsy ampy Ora roa akory izany ny lasa no nanomezanao tokim-pitia mamy dia mamy tsy nisy ohatran'izany ihany efa efa izao sahady e! Raha fantatro fa tsy olombelona ianao an! Aa! Tsy niteny an'izany velively aho e! Diso ianao ry Fetra a! Olombelona toa anao ihany izay, saingy ny tontolo natao honenantsika no samy hafa. Na dia izany aza, efa nomena fahefana amin'ny rano izahay ka afaka mamono rano an'izay maniry hiara-honina aminay. Aa, Isan'izany ianao. Tsia. Fony ianao mbola tany amin'ny tany nialanao dia efa renay ny resaka nifanaovanao sy ny vadinao tany. Izay nilazanao fa te ho namanay ianao satria mampanakarena izany. Ary efa voarainay taty ihany koa ny resaka nifanaovanao sy Naina namanao fa hitady fifandraisana aminay ianao mba hialanao amin'ny fahantrana. Izany no antony nitsenako anao teny antsasa-dalana. Loza. Hum, tsy efa tojo amin'izay nirinao ianao izao? Ha! Loza ity marina a! Ha! Sokina nanam-bato aho ity ka tapi-dalak'ala tanteraka. Na tiako na tsy tiako izany dia tsy maintsy miara-monina amin'ireto trondro ireto aho! Ary tsy maintsy manambady sy miteraka amin'ity tatamo ity! Ha! Ireto izy mifaly avanjy ery fa hoe nahazo namana hono! Atao ahoana fa raharaha tadiaviny ity ny an'i Larafetra a! Eto tokoa dia tsaroako ilay tenin'i Naina hoe ny rindrina manan-tsofina ary ny rivotra ny fakiteran'ny lela. Ha! Nanaiky tanteraka ny fahamarinan'ny ohabolana hafahafa nataon'i Naina iny mihitsy aho ankehitriny e! Hay ka mahalala ny miafina tsy misy ohatran'izany ireto zazavavindrano ireto! Any ka na dia vao fikasana fotsiny aza dia efa tsinjony na dia tsy miala ato anaty rano ato aza izy ireo. Tsy haiko na ora firy izay na ora firy no nijanonako tato anatin'ity rano ity. Ny tsapako dia tsy toy ny ato anaty rano ny fahatsapako ny tenako e! Ary raha tsy ireto zazavavin-drano sy trondro marobe miselotselona ireto an, dia tsy mba nino mihitsy aho hoe ato anaty rano. Trondro manta sy voankazo ny sakafo aty ka tsy maintsy mizatra izay aloha aho mba ho velona, satria tokoa mantsy dia Foana hatreo ny fanantenako ny ho tafavoaka velona ato anatin'ity rano ity. Mbola afaka mivoaka tato re ianao ry Fetra fa aza be ahiahy ohatran'io an! Tsy managadra anao ange izay e! Ny fifaliako sy Ranoro mpanjakavavy reniko dia ny hahatanteraka ny nofinofinao sy ny fanirianao rehetra dia ny ho sambatra sy hanan-karena izany. Ha! Ary tena fantatr'ireto avokoa izany izay ato an-tsaiko a! Marina tokoa izany ry Fetra a! Ary afaka ny ho tonga tahaka anay koa ianao, izany hoe hahalala ny miafina rehetra raha toa ka mankatò ny fitsipika omenay anao ianao ary tsy mivadika. Ka afaka mivoaka ato aho izany e? Eny. Saingy mahandrasa aloha fa mbola tsy tapitra ange ny lanonana ny amin'ny fandraisana anao e! Sy ny amin'ny fanambadiantsika ihany koa. Aa ka, ela be. Rehefa vita ny fombafomba rehetra dia afaka miakatra any ambonin'ny tany ianao sady afaka mitondra voan-dalana ihany koa. Kanefa tsarovy ry Fetra fa efa voafetra ny fotoana azonao hijanonana any ambonin'ny tany an! Noho izany, aoka tsy hijanona mihoatra ny 12 ora ianao. Vao azoko ny aiko. Ah, aza matahotra ianao ry Tatamo fa tsy hijanona maharitra any aho. Oh! Tafavoaka tao anaty rano tao ihany aho a! Zany raha namelany le kiala sampiny iny aho raha tsy vita ny sitrapony, zay vao navelany nivoaka tato a! Eny e, rehefa mbola afaka mahita masoandro indray aloha dia efa zay no zava-dehibe indrindra e! Resaka tsy tena teza fotsiny nanekeko ny teniny teo hoe tsy mijanona ela aty hono he! Ka raha tsy paiso ako! Zara aza afaka ataoko mbola hiverina any inona any indray? Tsisy io! Ampy avotako amin'ny fiainako ireto harem-be nomen-dry zareo ahy ireto e! Vatosoa faran'izay lafo vidy tokoa ireto! Mbola miampy vovo-bolamena fo iray kilao angamba? Ireto famirapiratany ato anatin'ity harona kely voarary tamin'ny hain-trano ity. Hum! Aa! Mailo ihany ialahy Rafetra a! Ody basin'alika no ampiasao ka dia manao tongotra katoka mitsoaka ihany io! Ko raha tsy lany vehivavy Madagasikarako olona trondro novadiana hum tsy misy io. Oay le ty e! Toa hifetra! Fa taiza le ty elah? Sss! Zay rehetra mpiara-miasa amin'lah zao dia efa namono andro tsy iasana mihitsy ampandrenesana amin'ny manam-pahefana fa Tena efa nialana nenina mihitsy anie karoka an'i Lala ity e! Tsy moramora elah dia avia aty sao misy mahatsikaritra eto e! Fa ahoana ity e? Fa taiza aloha elah e an? Elah ko avy nikaroka izay mahasoa letsy a! Izay mahasoa? Aa avia elah, avia elah, avia elah dia jereo reo. Oay lety e! Toa, toa vovo-bolamena mavesatra be, diamondra, beryl. Vato sarobidy samihafa. Ahaa. Oh lty Rafetra, fa taiza lty no nahitany lahy an'ireo a? Mss moramora hoa elah fa hifampizarantsika roalahy reo. Fa zao a, mandehana aloha lahy miverina ao an-tanàna. Ary eto avokoa izay hitantsika roalahy ao. Zay. Dia andao lesy hody eny Antananarivo fa ampiavotantsika ny vidin'ireto a. Tandremo sao dia misy mahita elah a. Tena mila tsy ampino ity a! Nefa tena misy! Ny vidin'ireo ve ity tsy efa ahavitana building iray tahaka an'i Carlton? Ee, tsy haingana letsy fa maika isika a! Sa hijanona lahy fa tsy handeha e? Handeha ka! Ohatray, handeha! Ary tandremo sao hivadihanao a! Zay a! Tsy mety koa lesy! Tsy misy an'izany letsy fa mandehana haingana a! Veloma lava ianao ry Tatamo zazavavindrano fa iny fetran'ny lasa hikopa-kely hatrany amin'ny vady aman-janany. Inoako fa efa ampy anao ho takalon'ireto harem-be ireto kosa ny fahafinaretana nomeko anao tao anatin'ny rano nandritry ny telo andro be izao. Dry, ary inona ity ty mampiteny ilay renilahy? Tss le ty koa letsy zany ve de hagaga anlah ka ty harem-be ho entintsika mody ty lesy a! Ho entintsika mody any amin'ny vady aman-janatsika ireo de mety tsy hampiteny ireny a! Hay ve! Ka ny fiara zany ty ty mbola tsy miainga akory ka! Oay! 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 Fa maninona, fa maninona tampoka teo ry ty azy zany a! Toa tena sempotra ela tsy avonjena mihitsy aho zany a! Fa naninona tampoka teo ity lahy? Tsy nahazo aizany ity e! Tena sempotra letsy aho Ranaina! Loza ity marina! Sempotra be ah! Sempotra be! Ary moa tena asthmatique ity bandy ity! Dia atao ahoana ity? Fetra, fa nahoana ianao no mitady hivadika sahady? Ta, tatamo, tena, tena feo an'i tatamo izany. Tatamo, fa aiza ianao izany e? Miresaka aminao amin'ny alalan'ny eritreritra ry Fetra. Noho izany dia ianao irery ihany no afaka mandre ahy. Tena mideliry Fetra marina. Fa tena inona tampoka teo ary? Tatamo. Mandre ny feon'i Tatamo hono izy kanefa tsy misy afa-tsy izay roalahy ary ny sofera no ato. Sempotra, tena sempotra be. Ary mba iza koa ary tsy Tatamo lazainy? Tsy efa. Efa nolazaiko anao moa izany ry Fetra hoe tsy azonao atao ny mijanona ela aty ambonin'ny tany satria efa voafetra ny fotoana ahafahanao miaina aty. Indro, efa miha-sempotra ianao ary tsy misy afa-tsy ny fisitrihanao any anaty rano ihany ny fanafodiny. Koa ndeha miverena ry Fetra malalako fa miandry anao aty an-dapa ange Tatamo malalanao e! Manaraka izany dia mbola mamerina aminao ihany koa aho ary mampitandrina anao tsy hamoaka ny momba ny fiarahanao amiko sy ny fifandraisanao aminay na amin'iza izany na amin'iza. Ny tsy fanajana ny Minefonefona be fotsiny ary tsy avy any. Aiza ho aiza eto anefa misy toeram-pitsaboana akaiky izao? Rano! Rano! Rano letsy a! Ay! Rano ve dia tavolay? Aiza no misy rano? Andraso, andraso e! Ity misy eau vive. Ao, ao sotroy. Ao fa ataoko ny vavan'lahy e! Tsy mila, tsy mila, tsy mila an'iny letsy a! Fa aiza ny ity ity e? Sempotra! Sempotra e! Ao lesy! Sempotra! Fetra! Fetra! Ho aiza ty an? Oay! Tena lasa nirifatra Fetra! Aleo enjehina ka! Oay! Tena mailo mandeha be koa ny adala izany! Oay! Loza! Tena namantana any amin'ilay antsany Fetra marina! Fetra! Fetra! Oay marina! Tena lasa Fetra! Oay! Marina tsy izay ny vitany amin'i Fetra! Ao amin'ilay rano be voay sady mahery be no manantena azy ao ambany ao! Fetra! Dray marina! Tsy tazana intsony Fetra marina! Oay! Ny rano mbola mikoba ny sisa ny tazako! Indrisy lesy ry Fetra! Fetra ilay hany namako akaiky ahy indrindra! Efa nisandratra ho mpandraisa lahy ity voalavo! Fa dia tena ahoana lesy no tsy zakako letsy zao a! Oh! Roa andro izay araka ny fahalalako azy no nijanonako tato anaty rano tato a! Taorianan'ilay fotoana niarahanay sy Naina saika hody any Antananarivo iny. I Naina angamba izay efa mihevitra fa efa maty aho. Ary asa na nataony ahoana izao ireo volamena sy vato sarobidy. Ines, irariana mba ho tody soa Naina e. Za kosa ity mahantra ato anaty harem-be satria tena feno harena tokoa ity rano ity. Ary efa nomena fahefana ny amin'izany aho. Kanefa hataoko inona? Ary ho entiko aiza? Ity za izay tsy afa-miaina ela eny an-tanety akory dia toy ireny foana zany no mahazo ahy raha vao mijanona ela any aho. Tamin'iny tokoa mantsy dia vao tafasitrika tao anaty rano aho dia nahazo aina avy hatrany raha efa saika safotry ny hasemporana iny. Ary taorianan'izay, toa nisy hery nitarika ahy hanaraka ny fanamban'ilay renirano be nitsambikinako ary dia izao tonga aty amin'ny latsa-boron-dRanoro izay fonenan'i Tatamo izao indray. Izaho aho vao tena mino fa tsy misy harena ho azo ho azo moramora foana izany tokoa ka. Fa to, to, ry lanitra o! Tena i Fetra ity tany manatona aty! Tena marina tsy nanangatro Fetra! Oay! Matahotra aleoko mitsoaka ka! Naina! Naina! Aa! Aza ampitahorina lahy letsy ry Fetra! Aiza lahy e! Za anefa tsy nieritreritra ny haka ho ahy ireny volamena sy vatosoa fananan'lah ireny e! Aa! Efa tsy iza mivelona intsony lesy ialahy! Mandeha lesy fa matahotra an'lah! Tss! Leties! Elah ve ry ty ry Naina lasa adala? Aa! Za fetra, nofo aman-dra lesy ty fa tsy lolo zany a! Fa, fa angaha lahy tsy efa maty tary amin'ilay renirano be tary iny e? Tss! Mbola tsy maty zany letsy a! Fa ahoana e? Andraso aho aloha! Inona koa ary ty katahotra be ty? Aa! Efa efatr'andro androany nely ty izay no tsy nahitana an'lah taorian'ny nitsambikinan'lah tany anatin'iny rano be iny e! Na ny fokonolona aza efa nanao izay ho hafa nikaroka ny nofo mangatsiakan'lah tany anaty rano tany fa niala maina daholo e! Ka hoe tsy mbola maty aho tsy mbola maty ahoana? Fa miteny an'lah hoa fa tsy maty. Ska avia re lah eto e! Avia! Ahoana? Dia tsapao aho! Tsapao! Nofo mafana, salama tsara, fetra ny manoloana an'lah ty fa tsy nofo mangatsiaka an'lah velively izany e! Fetra? Oay tokoa! Tena tsy mampino. Fahagagana. Fa nitsangana tamin'ny maty ve lahy zany sa ahoana e? Na ny fianakavian'lah any Antananarivo zany ela ity ka efa nampandresy nefa hoe maty an-drano ialahy ary mbola tsy hita hatramin'izao ny razana e! Marina ve letsy ry Naina? Zany hoa e! Ka tsy loza! Fa hono aloha e! Tena tsy maty tokoa ve aloha ialahy ity e? Tss! Naina a! Efa hoe tsy maty aho mantsy an'lah! Andraso mihitsy ary, horatraiko amin'ity vy kely ity ny tanako mba ho hitan'lah dia hinoan'lah tsara amin'izay! Io! Zay! Oay! Hitan'lah io raha mandeha io! Fa ahoana izao e? Tss! Raha lolo araka ny fanahin'lah a, tsy nisy an'io raha nandeha io intsony! Fa, fa tamin'ny fomba ahoana ary no mbola nahavelona an'lah ihany kanefa dia ireto masoko roa ireto mihitsy anie no nahita ny tsambikinan'lah tany anatsintsana tany e! Ary rano mahery be sady be voay no nitatelina tao ambany tao. Ary ny masoko izao mihitsy ihany koa no nahita ny niletehan'ny sy ny tsy nipoiran'ny latsony avy tao. Ary zana-drano maro koa no nanao izay ho afa-nikaroka ny lahy tao fa tsy nisy nahita e! Ssss! Resaka lava be lesy izany fa andao aloha hiala eto a! Ndao haka toerana takotakona dia ho hazavaiko amin'lah le izy. Andao ary raha tena elah tokoa io ko. Za letsy ty a! Eny ary e! Ka dia hazavao amiko ary ny tsiambaratelo tsy nahafaty an'lah tamin'iny ranobe iny e! Dia eto ihany koa vao manararaotra manadihady an'lah ny amin'izay nahitan'lah an'ireny vovo-bolamena sy vatosoa sarobidy ireny. Fa hono ho'a lty, nataon'lah aiza marina moa izao ireny harenantsika ireny e? Aza manahy elah aloha fa efa nataoko tsara hafina ka. Ary raha ny fikasako dia ho entiko any amin'ny vady aman-janak'ilahy izy ireo rehefa avy hangalako ny anjarako izay mba nomen'lah araka izay nifanekentsika e. Eh! Misaotra betsaka aloha letsy noho izany fa tena namana tokoa ialahy ry Naina a! Dia henoy ary aho fa ho hazavaiko amin'lah amin'izay ny marina rehetra e! Mihaino an'lah e! Fetra! Fa mitady hilaza inona moa ity ianao? An? Oay! Oay! Tena feo an-tatamo izany marina! Tena fantany sy tsy misy miafina aminy avokoa izany izay ataoko rehetra! Aa tsy hilaza n'inon'inona aho ka. Dia inona koa ary ity mahazo an'ilay ity? Eo ialahy milaza hoe henoy aho fa hazavaiko amin'lah ny marina rehetra. Tampotampoka eo indray koa hoe aa tsy hilaza n'inon'inona aho. Ho aiza ny hadalako marina a! Hay moa ka za rery no mahare an'i Tatamo miresaka amiko, noho izany an'eritreritra ihany no tokony hamaliako azy. Fa inona marina le ty mahazo an'lah ty ry Fetra a! An! Miangavy an'lah lesy mba tsy hanafina n'inon'inona amiko na dia kely aza. Efa noraisiko toy ny rahalahiko ne elah e! Noho izany tsy misy tokony hanafena an'lah izay manairana an'lah an! Zao letsy a! Tsy afaka miresaka zavatra betsaka amin'lah aloha zao. Fa ny hany iangaviako an'lah dia ny mba hitondran'lah ny antsasak'ireo volamena sy vato sarobidy any amin'ny vady aman-janako. Ny antsasany kosa ho entin'lah ho an'lah letsy a! Tsy mazava lty, fa angaha ialahy tsy hody indray an? Mety mbola hody any ihany aho, saingy tsy mbola zao aloha e! Zay letsy a! Zay fa. Fetra an! Andraso aloha e! Fetra! Tena lasa izy marina! Marina raha azony tazomina mihitsy an! Aha, tena misy zavatra mamatotra an'ilay zalahy iny mihitsy ka! Aza hita ka nanao fanarahana tamin-javatra tany ka izany no nahazoany an'ireny zava-tsarobidy ireny. Huh! Dia ahoana izany rehefa tonga any Antananarivo aho? Inona no lazaiko amin'ny vady aman-janany? Mbola velona any Fetra sa hanamafy an'izay efa nolazaina tamin'izy ireo hoe maty an-drano? Za irery anefa no mahalala fa tsy maty Fetra. Saingy tsy hilaza izany amin'ireo mpiara-miasa amiko kosa aloha e! Satria fantatro fa tsy hino an'izay lazaiko mihitsy ireo. Ny fantatr'izy ireo dia hoe maty natelin-drano Fetra. Ary mety efa sakafon'ny voay matoa tsy hita popoka intsony ny fatiny. Raharaha ity marina ka. Ary maninona tokoa moa raha miezaka mamantatra izay ataon'i Fetra sy izay misy azy e? Toa mampamahamahana ahy ihany fa mety nitady hirahan'i Fetra tokoa ve ny fikasany ka lasa nandeha irery nitady harena tany amin'ireo zazavavindrano ao amin'ny Saboron-dRanoro izy e? Ireo volamena sy ireo vato sarobidy marobe ireo? Hum! Ary tena mino an'izany aho a! Ary ny loza dia mety efa voafaritr'ireo zazavavin-drano fetra tamin'ny fifanarahana izay nataon'izy ireo, ka dia ireny ny vokany. Aa! Tena tsy mamitaka ny eritreritro ka! Aleo izay vahaolana hamonjena ny adala aloha ny atao. Zay mihitsy ka! Aleo zay vao mieritreritra ny andeha hody. Naina! Naina! Oay! Iza koa ireto olona trondro manoloana ahy ireto? Ny tapany ambony ny olona fa ny tapany ambany trondro. Ireto ve zazavavin-drano aminy? Voalazanao. Zaza miteny aminao izao ny tatamo ary fianakaviako avokoa ireo ao aorianako ireo. Fa, fa inona no tadiavinareo e? Tsotra ny zavatra tadiaviko aminao, dia izao, raha tsy te hahita loza ianao an, dia mandehana ny lalana mody any an-tanindrazanao no izorana fa aza mihevitra ny hanohatra anay. Satria tsy mitovy ny hery sy ny fahefantsika. Ary aza manantena hahasintona ny fetra eto am-pelatanana intsony koa ianao satria vadiko izy. Efa vita fanekena tamiko Fetra ary tsy noterena akory izy, tsy nivozonana fa sitrapony tanteraka izany. Koa miangavy farany anao aho tsy hiditra amin'ny raharahanay, raha mbola tianao koa ny hiaina. Fa i Fetra indray dia efa vadiko ary tsy maintsy manome taranaka anay. Ary efa nomenay fahefana amin'ny harenanay izy ka izay efa nomenay anareo dia efa fonay tanteraka amin'izay tianareo hanaovana azy. Izay fa veloma ianao. Fa, fa, oay, oay koa izany nofiko marina. Nanofy aho. Tena nofy ve sa fahitana? Naina! Naina! Eh, Fetra! Fetra, manahoana lahy? Zao lesy e! Tsara! Eka, manan-javatra holazaina amin'lah ka henoy e! Mihaino an'lah e! Raha tsy diso aho dia toa hoe niresaka tamin'lah hono Tatamo? Tatamo? Oay! Izay ilay nofiko. Ie, tamin'ny nofy. Ka zao e, reto lesy misy zavatra omeko an'lah hanampiako izay efa any a! Dia mba ataovy tafita any amin'ny vady aman-janako a! Dia mandehana ialahy miala eto amin'ity tanàna ity fa mety hahita loza ialahy raha mijanona eto. Fetra! Izany lesy a! Te hanampy an'lah anie aho e! Izay no antony mbola ijanonako eto e! Aa, tsy misy n'inon'inona azon'lah atao amiko intsony letsy a! Vita tanteraka ny fiainana maha olombelona ary tsy azo toherina ireo zazavavindrano ireo. Tadidio fa na izay heverina ho mpimasy faran'izay mahay indrindra aza, bitika dia bitika eo anatrehany ary mandady eo an-tongony. Ka ndehana lesy a! Ndehana avoty ny aina fa efa zao no anjarako ry Naina a! Zao no vokatry ny fitiavana te ho mpanankarena tampoka be loatra letsy a! Indrisy, zao tokoa vao tena tsapako fa Tsy misy harena ho azo ho azo moramora foana izany e! Tsy maintsy misy takalony avokoa na ho aiza na ho aiza, ary marina ireny tenin'lah tamiko ireny. Aoka lesy izay ry Fetra ary aza matahotra ialahy fa ataoko tody soamatsara any amin'ny vady aman-janak'ialahy ireto entana ireto e! Ary tsy hisy hanombinana. Dia izay izay ry Madame Nivo no zava-nisy tany e. Ka nahatonga ahy niakatra aty io, reo volamena sy ny vato sarobidy nampitondrain'i Fetra ho anareo. Mitentina aman-tapitrisa mandry ireo fa izy kosa tsy ho namantsika intsony e. Indrisy ry Fetra malalako. Ataoko ahoana no hiaina ao anaty harem-be noho ny fanaovanao sorona ny tenanao? Kanefa ianao tsy ho hitako intsony mandrakizay. Ah! Aleoko iray mantsy mieritreritra anao hoe maty farafaharatsiny, toy izay mieritreritra anao hoe tazomin-jazavavin-drano any. Ah! Ry Naina, toa tsy zakako izany ka. Oh, ka izay madama. Ah! Tsy hitondra fiadanana ho anay velively ireo e! Ok zay. Adalako aza! Raha tena tia an'i Fetra ianao dia aza lavinao ireo e! Moa tsy ny fitiavany anareo vady aman-janany mba tsy hiaina anaty fahantrana no nampanita-kevitra azy ka nahatonga azy ho sorona tahaka izao? Efa nolaviny ny tenany noho nareo, ka nahoana indray ianao no tsy handray an'izany e? Ka sarotra amiko izany ry Naina a! Ah, izao e! Atoroy ahy izany toerana izany fa ho averiko any ireo zavatra ireo mba hamerena an'izany zazavavindrano izany ny vadiko. Nivo, Nivo malalako. Hay! Fetra! Fa, fa. Tsy afaka hifampikasoka aminareo akory aho ry Nivo a! Satria fisehoana toy ny fisehoan'ny fanahy ihany izao ahafahako miresaka aminao izao. Izay amin'ny alalan'ny herin'ireo zava-vindrano ato amin'ny mantsaporin-dRanoro aty an-tany lavitra aty. Nangataka mba hifampiresaka farany aminareo dia neken'izy ireo izany. Nivo a! Tsy maty aho akory fa velona sy salama tsara aty, saingy anaty rano. Ka aza manahy ny amiko ianao e! Na dia tsy afaka hifanatri-tava intsony aza isika. Reny, raiso ireo volamena sy vato sarobidy nampitondraiko an'i Naina mba hivelomanareo. Raiso ireny mba ho soloko izay tsy afaka hamelona anareo ankohonako intsony. Ary koa mba hisy vidiny ny nanaovako sorona ny aiko e! Fa levona aho vao afaka nampitsiry fiadanana ho anareo ry Nivo a! Ary rendrika aho vao afaka nahatafita anareo ka dia mitso-drano anareo aho. Ho tsara sy ho sambatra mandrakariva. Veloma, veloma akia ry Nivo a! Fetra! Fetra! Tsia! Aza ilaozanao izay ry Fetra! Ok izay ry madama, ok izay. Mionona fa izay ny anjarany e. Vavaka no andeha asandratsika ho azy fa rendrika tokoa izy vao nahatafita anareo vady aman-janany. Zay, zay ny tantarako. Eny e, zay ny amiko. Tapitra teo ny fiainako amin'ny maha olombelona ahy. Eto aho dia te hanavatra ireo izay manana toe-tsaina toa ahy izay te hanan-karena tampoka ka te hitsapatsapa izany tsy amin-katsembohana fa fitaka ny harena ary tsy misy tsara afa-tsy ny mionona amin'izay omen'Andriamanitra, ny ankoatr'izay dia fandrika ho anao avokoa. Tahaka izao mahazo ahy izao e! Rendrika tanteraka. Ka na dia azo ihany aza ny harena nimatimatesana toa tsy nilaina akory. Eny e! Ny amiko dia rendrika fa ho anao izay mihaino ahy, raiso ho lesona ny tantarako fa rendrika aho vao nahatafita satria misy sanda ny zava-drehetra fa tsy misy maimaimpoana velively afa-tsy ny fiainana izay avy amin'Andriamanitra irery ihany. Ny ony Ramanamisata no nanantontosa ho anao teo. Mantsaborin-dRanoro. Tantara indray mihaino, nosoratan'i R. Justin Marc. Ireo hamelona ny tantara. Rojo. Ny ony. Gaston. Alain. Mandray VO, Tanjona Herijaona.